Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15, si box 37. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, green and healthy home. Ni beurre Normandie Or manolotra anao ny le JT. Normandie Or, Norma B. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Europalu vous présente le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Takarivan'ny zoma 6 jolay taona 2024 atolotra indray ny araba ho anao mpanaraka ny fampahalalam-baovao ny le JT amin'ny ity androany ity ary asaina mpanajana ihany koa ianao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany hireto ary vetivety ary aloha ireo lohatenim-baovao. Rehefa tsy naomby ny tetika nampiadiana minisitra maromaro sy ny fidinana teny amin'ny kianjany 13 May hoy ny sekretera-panjakana miadidina ny zandarmaria pirenena dia izy indray no nokendrena ovonoina. Nanatanteraka hetsika ho mariky ny tsy fankasitrahana ny tsy fiainoan'ny fanjakana ny fitarainany ireo mpandraharaha sy mpiasa eo anivon'ny oniversite ny Toamasina androany. Nambali ny fitakinana nataon'ireo mpitatitra amin'ny fiara be ny tokona teny amin'ny rond-point Tanandava lalam-pirenena faharoa omaly ny ministry ny asa vaventy sy ny fanajariana ny tany. Nanomboka androany ny fampidirana anaty solosaina ny naotin'ireo mpiadina CEPE ho an'ny farim-piadidy mpampianarana Antananarivo renivohitra. Isan'ireo arahinao ato anatin'ny fampahalalam-baovao ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fandeha ho atombokantsika avy hatrany tahaka ny mahazatra amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Araka ny efa natsetika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia rehefa tsy naomby ny tetika nampiadiana minisitra maromaro sy ny fidinana teny amin'ny kianjany 13 May hoy ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmaria pirenena dia izy indray no nokendrena ovonoina tanjona ny anakorontanana ny firenena izay hitarika ny fanafoanana ny fankalazanany 20 Jona ny alarobia 13 Jona no saky anao ny fanafiana ireo olona voaroiroy ireo mipetraka hoy ny seg ny fanontaniana manoloana ny nikendrena azy manokana fanampanazavana entiny fenoaza Ariana sy Dodarazanjato amintsika. Nivoaka tamin'ny fahanginany ary nitondra fanampanazavana mahakasika ny raharaha fikasana ny amono azy ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmaria pirenena ny jeneraly Ravalomanana Richard. Talohan'ny raharaha anafiana azy araka ny fanazavany efa nisy ny tranga maro niseho mampiaya. Raha ny vaovao nampitaina taminay dia hoe atao izay tsy hampisy an'ilay fankalazana ny fetim-pirenena ao amin'ny kianja Barea satria mamiratra loatra ilay kianja Barea dia tsy zaka mihitsy an'ilay zavatra natao iny. Dia efa nisy moa izany ireny tanareo nahafantatra hoe nisy ireny fikasana hitarika olona ho eny amin'ny 13 May fanentanana natao fa tsy nahavita izany. Efa nisy ny fanenjehana zato hoe terrorisme moral amin'ny fiteny azy natao taminay ministra vitsivitsy sy ny mpitondra fanjakana zany hoe reo olona reo dia tena olona ratsy olona zao hatramina resaka hoe landaty aratsiana be zany norangitina hatramin'ny olo-pezinay hoe tsy tokony ireo tsony ny ofo fa retraité reo sy ny sisa fanangitana taona ny resaka rehetrarehetra ireny dia tsy naombika moa zany zay resaka izay nisy koa fampidina sy sampikambana amin'ny gouvernement dia misy le lazaina hoe ary ministra reny tena mahay fa ry tsy mahay nohatra ny teny amin'ny assemblée reny zao hitanareo hoe polisy tena mety be fa ny gendarme tsy mety aminay tao anatin'le fampidina daholo reny. Izy ny lohalisitra tao anatin'ity fanafiana ity araka ny fanazavana voatonona sy nokendrena ihany koa ny ministry ny fiarovam-pirenena ny ministry ny filaminam-bahoaka ny ministry ny atany ary ny ministry ny serasera
tanjona ho izy ny anankorotanana ny firenena sy izay anafoanana ny fankalazana ny fetiny 4 jona tao amin'ny kianjan'ny Barea. Aloha asina élimination physique fa amin'izay hita hoe ny olona mitandro fandriampahalemana tsy mahavita dia rava ho azy le fankalazana ny fetim-pirenena. Maraina tamin'le conseil zany no hoe anao an'le attantage fa mirava amin'ny conseil fa mifantaina mipetraka fotsiny nahoana no iza. Sy zany mifantaina hoe tokony hoe lasa mahatsaina ny olona hoe misy miteny dia mamorona fotsy fa tsy mamorona ohatrany tsy amoronako tamin'ny bombe artisanale. Mihidy eny amin'ny fonjany tsy efa ireo endavo asambotra sy voaroaroy tamin'ity raharaha ity, sandary ny iray tamin'izy ireo. Ambany ity jeneraly ity fa tafiditra anatin'ny raharaha kidnapina ireo olona voasambotra ireo amin'izao fotoana. Misy mahavita bomba atao tanana ao anatin'ny 10 minitra ihany koa amin'izy ireo. Sandary eo anivon'ny zandarmeriam-pirenena ihany no nivarotra basy ho an'ireo olona ireo araka ny fanazavana. Tsy aevina fananao fanambarana ny mpisolovavan'ireo olona 3 tamin'ireo voaroaroy Razafinjatovo Willy endrika tsindry amin'ny fitsarana ny fampiatsona mpanao gazety teny fiadanana mialohan'ny tondrana ny raharaha teny amin'ny fampanao. Mahakasika ireo maresaka any amin'ny faritry Toamasina kosa indray dia nanatanteraka hetsika ho mariky ny tsy fankasitrahana ny tsy fihainoan'ny fanjakana ny fitaraina n'ireo mpandraharaha sy mpiasa eo anivon'ny Université ny Toamasina androany. Mbola tsy nisy nivaliny fitakina nataon'izy ireo hatramin'izao raha ny voalaza. Maro ihany koa ny lainga hafahafa mahakasika ny fivoarany fampianarana any an-toerana. Maro ny voka-dratsy aterak'izao fihetsiketsehana izao eo amin'ny sehatry ny fampianarana. Tsy tsatra nefa izany raha toa ka tsy mahazo valina mifanaraka amin'ny fitakiny ireto farany. Rina Faniry Sosy Kasambola Manana. Anidina an-dalambe sy ny lanjasora baventy ary nampaneno kiririoka ireo mpandraharaha sy ireo mpiasa ao amin'ny Université any Toamasina androany maraina. Antony nanaovan'izy ireo izany ny tsy mbola hamaliny ny fanjakana ny fitakina nataony hatramin'izao. Izahay PAT ny Université Toamasina manome hafatra anao président de république Andrinira Rajoelina, manome hafatra anao premier ministre Tsay Christian. Izao ny antony potika Université ny Toamasina, potika ny salle de classe, potika ny karamanam-piasa. Tsy izahay Monsieur Andrinira Rajoelina nanapotika ity université ity no nanapotika manino karamanay tapahanao. Tsy tokony karamanay tapahanao fa sy nanapotika azy nao samy maventy mifanalahana reo fa ny karamanay avereno. Faharoa, manino manao fanampiana izahay io avy atsimo, manino fanampiana jiaby ty omenao. Izahay zany ampitovisina mihira tamamay hoe anjanao ndraiky mitomany. Naneo ny atezerany sy nilaza ho tofoka amin'ny fampanantenana pôkaty izay atao amin'izy ireo ka nivoaka ny faritry ny office du bac nanatanteraka ity hetsika ity. Aneo izany nikatona ny office du baccalauréat any an-toerana amin'izao. Maro anefa ny voka-dratsy mety hoateraka izany amin'ny fanatotosana ny fanadina mpanjakana manaraka raha toa ka tsy voavaha ao anatin'ny fotoana fohy ny olana. Mikasika ny baccalauréat université ny mpiasa ato amin'ny université ny Tamatave dia marary. Io ihany système bloqué ampiasainay amin'izareo hoe système ampiasain'ny syndicat zany dia hoe bloqué ny ity office du bac hitanareo afaranay ity. Dikan'izany sy andeha misy ny bac aty amin'ny université ny Tamatave raha ohatra ka sy misy vahaolana omeny fanjakana. Nanamafy ny filohan'ny syndicat ny PAT fa lainga ny filazana sy tatitra tonga ny amin'ny tompona andraikitra fa mandeha ny fampianarana rehetra ao amin'ny Université any Toamasina amin'izao. Nilaza ihany koa ireo mpitarika ny hetsika fa hiamafy kokoa ny tolona ataon'izy ireo amin'ny herinandro avy raha toa ka tsy voavaha manontolo ny olana. Fanamaly ny fitakina nataon'ireo mpitatitra amin'ny fiarabe nitokana teny amin'ny rond-point Tanandava lalam-pirenena faharoa maly ny ministry ny asa vaventy sy ny fanajariana ny tany tsy mankasitraka ny fitakina nataon'ireo mpitatitra sy sainginy laza fa efa eo ampanomanana ny fanamboaran-dalana miaraka amin'ireo mpiara-mombonantoka ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ka hovahana tsy ho ela ny olany faratsy ny lalana.
raha mbola nanohy ny fitokonan'ireo mpitatitra amina fiarabe omaly nanakana ireo mpitatitra entana sy ireo mpitondra solika tsy hivoaka ny Toamasina niandry ny vary ny fitakiana amin'ny anamboarana ny lalam-pirenena faharoa. Namaly izany kosa ny minisitry ny asa vaventy sy ny fanajariana ny tany androany fa efa nahazo famatsim-bola entina anamboaran-dalana ny Madagasikara ka ho avy tsy ho ela izany. Ary io amin'izao fotoana izao fa misy famatsim-bola iarahana amin'ireo omanina sy ejerena miaraka amin'ireo mpiara-miantoka ary endrasana tsy ho ela dia efa tokony hitanareo hoe sambany eto amin'ny tantaran'ny firenentsika misy an'izany hoe famatsim-bola namboarana ny entretien resahako ny lalana izany ary isan'ny voakasika amin'izany ny lalana iny. Simba ilay lalana dia efa misy fepetrany raisina fa zany fepetrany raisina izany dia tao foana anatin'ny fanarahan-dalàna. Tsy nankasitrahany ity minisitra ity anefa ny sasany tamin'ny fitakiana nataon'ireo mpitatitra fiarabe izany laza fa tsy handola mandy na hitondra entana mihoatra noho ny vesatra tokony ho izy aza noho ny aratsy ny lalana ka naneho ny heviny mahakasika izany ihany koa ity farany. Raha nangatahany mpitatitra dia ny hoe aleo zay andeha amin'ny lalana fa tsy handoa amande. Asa raha azonareo saraitsaina manao aleo zay aloha anao surcharge efa simba ihany ny lalana. Asa moa tsy azoko izay fomba fisainan'izay hoe rehefa potipotin-dao potehina hatramin'ny farany fa hevitsika rehetrarehetra. Tsara ho fantatritsika fa ny amande mitanjon'ny ministera tsy haka amande akory fa mitanjon'ny ministera dia tsy tokony hisy olona handoa amande zany hoe manara-dalàna daholo. Ary négociation nataon'ireo mpitatitra dia ny hoe aleo zay handoa amande misimisy tsy maninona fa aleo zay hitondra charge bebe kokoa. Tanareo fa zavatra tsy mifanaraka zany ary zay tsy voalazan'ny lalàna. Marina fa efa niverina nanatanteraka ny asany omalyana ihany ireo mpitatitra entana taorian'ny fampidiniana nataon'izy ireo tamin'ny manam-pahefana saingy tsy nahafa-po azy ireo ny vary ny fitakiana efa natao hoy ny filohan'ny fikambanan'ny mpitatitra. Voarahintsika kosa izao ity maresaka avy any ivelany ity hevondrona amin'ny tampiadina no nanafika ny trano fonenan'ny filoham-pirenena haisianina Jovenel Moïse ary namono azy ny aliny talata ifony alarobia lasa teo. Misy 7 ireo fantatra sy voasambotra hatramin'izao, ny 9 amin'ireo teratany colombiana. Misy 9 kosa ireo mbola akaroina mipetraka ny fanjakana fahirana na état de siège araka ny tapaky ny gouvernemanta. Fanampanazavana. Afaingan'ny mpitandro ny filaminana ao Haïti ny fitadiavana ireo tompon'antoka tamin'ny famonoana ny filoham-pirenena haïtiana Jovenel Moïse. Nampiantsolona roa izay voaroroy amin'ity famonoana ny filoha ity ny manam-pahefana ao an-toerana tamin'ny alakamisy. Olona enina no voatazona teny amin'ny mpitandro ny filaminana tamin'izany araka ny nambarany Hélène Lalim mpitsongodia firenena mikambana ao an-toerana. Mpanafika 7 ka ny 9 amin'ireo teratany colombiana no nandravitra ilay vondrona amin'ny tampiadina araka ny tatitra avy amin'ny miaramila haïtiana. Izy ireo no nanafika ny trano fonenan'ny filoha. Colombiana 10 sy Amerikana 2 manana fiaviana haïtiana tamin'ireo no voasambotra tao amin'ny fatra haïtiana ihany. Araka ny tatitry ny mpitandro ny filaminana ihany, olona voaroroy 3 hafa no matin'ny mpitandro ny filaminana, ny 7 kosa mbola karoana amin'izao fotoana izao. Talohan'ny tafatafany arahana tamin'ny mpanao gazety omaly, 4 no matin'ny mpitandro ny filaminana. Isan'ireo vondrona mitampiadiana ny trantsokosoko tao amin'ny trano fonenan'ny filoha ny alin'ny talata mifony alarobia izy ireo. Araka ny navoakan'ny mpitandro ny filaminana, 5 taona no zandriny indrindra tamin'izy ireo ary 5 taona kosa no zokiny indrindra tanaty antota-kevitra narantirantin'ny ministry ny fifidianana Mathias Pierre. Rehefa ny fotopitorana ireo voasambotra araka ny nolazain'ireo teratany Amerikana 2, mpandika teny fotsiny ihany izy ireo. Tokony ho samborina fotsiny hoy izy ireo ny filoha fa tsy ny vonoana, izay ny baiko azonay. Indray hafa tamin'ireo voasambotra ireo ihany koa dia nilaza fa tao anaty tranokalana nahitany ity asy ity. Araka ny nambaran'ireo mpitandro ny filaminana, Colombiana 4 no tonga tao Haïti tamin'ny 9 Jolay lasa teo ary nandalo tao amin'ny Repoblika Dominikana. Fitaovam-piadiana miaraka amin'ny bala maro ary vola mahery ny $4 no tratra tao anaty fiara iray izay no heverina ho nampiasain'ny komando iray. Tsy namaly momba izay anefa ny manam-pahefana fa nilaza fotsiny ihany hoe vondrona efa voahofana manokana ary manana fitaovam-piadiana maro na vita izao famonoana izao. Mialohan'ny fiarahamonim-pirenena izao famonoana izao, mipetraka ao atoerana amin'izao ny fanjakana fahirano na ny état de siège araka ny tapaky ny gouvernemanta tarihin'ny Claude Joseph, prime ministre mpisolo-toerana. Ankasitrahana trany ianao mbola tsy misaraka amin'ny fahita lavitra Dreamina ny fampalalam-baovao ny logité no misy ianao amin'izao fotoana izao ary raha atao anatin'ireo vaovao manaraka ireto indray ary ny actu.
vaovao mahakasika ny fanadinam-panjakana CEPE kosa indray dia nanomboka androany ny fampidirana anaty solosaina ny notin'ireo mpiadina CEPE ny fari-piadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra. Miankina amin'ny fahavitana izany ny fivoahan'ny valim-panadinana tonga nijery ny fizotran'izany teny amin'ny CEG Antanimbarinandriana androany Andralaina Andriamasy misy ara-tsafinjatofoka mitatitra izany amintsika. Folo isanjato ny asa fampidirana anaty solosaina ireo notin'ny mpiadina CEPE Itsiraray teto amin'ny fari-piadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra no vita ny tapakandro maraina androany. Ampidirana tsirairay anaty solosaina ireo noty azon'ireo mpianatra tamin'ireo taranja fitona nadinana azy ireo. Mety haritraritra izany satria misy dingana maromaro. Misy dingana maromaro tokoa, izay vao tonga any amin'izany hoe résultat ny adina toy izao. Izany hoe ampidirana aloha izy izao dia tsy lozan'izay fahadosoana zany tafiditra ao anatin'ireo lotin'ny mpianatra ireo amin'ny maha-olombelona na ny fikitihana ireo solosaina ireo ihany azy dia miditra amin'ilay atao hoe traitement d'anomalie zany. Dia iny no iverenana indray zany ampidirana jerena araka ny logiciel zany mivoaka avokoa ireo nahitana fahadosoana teo amin'ny fanaovana ny fampidirana ny noty. Dia iny indray no atao zany rehefa tafiditra avokoa ireo notin'ny mpiadina miisa 870 sy 3 alina. Zay zany no ampidirinao zao. Zany hoe ampidirinao anatin'ny solosaina ireo dia rehefa tapitra izay fampidirana noty tsirairay izay dia jerena amin'izay hoe firy no mivoaka ny fahadosoana zany dia averina indray ampidirana fanondroana indray ireny anomalie ireo. Nanomboka androany ny fampidirana anaty solosaina ireo notin'ny mpiadina tsirairay tamin'ny CEPE ho an'ny fari-piadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra. Ahatra 3 na 4 andro izany ka vinavinaina ao amin'ny fiandohan'ny herinandro io na amin'ny alahady takariva no ivoaka ny valim-panadinana CEPE eto amin'ny Sisikona Antananarivo renivohitra. Ivadika lafim-baovao hafa indray isika amin'ity vaovao manaraka ity ho fampivoarana ny foto-karena maha-olona na ny andavanandrom-piainan'ny tsirairay dia nanatanteraka fifanankalozan-kevitra ny teo anivy ny firaisamonim-pirenena sy ny komina nampita-tafika ny banky iraisam-pirenena androany. Nivohitra tao anatin'izany fa tokony apetraka ho lohalaharana trano ny fanabeazana mba hisiany fandrosoana eo amin'ny tsirairay hirinafa ny risosy kasambola-manana. Maro ny sehatra mbola mandringa eo amin'ny fampivoarana ny foto-karena maha-olona eto amintsika izay isan'ny mampikatso ny fampandrosoana ny fiainam-pirenena. Izany indrindra no nametrahana ny ezaka mba ahafahana mandroso-baolana amin'izany. Mbola maro be anefa ireo sakana tsy ahafahana mandavorary sy manatratra ny tanjona kendrena hatreto noho ny tsy fahalavrarian'ny foto-drafitrasa raha ny nambarany teo anivon'ny firaisamonim-pirenena na ny CCOC androany. Ny bazin'ilay izy dia ny éducation sy santé kanefa tsy afaka mijanona eo amin'izay ihany tsika fa maro koa ireo secteur maro samihafa zany anisan'izany ny nutrition, protection sociale, ny accès à l'eau sy ireo maro tsy voatanisa. Raha tsy resaka fotsiny izao ohatra tsika hoe raha ho développena ny sehatry ny fampianarana na ny santé any amina région lavitry ny lavitra zany dia raha ratsy ny lalana na tsara ary ny investissement atao amin'ny secteur ny santé dia tsy afaka manatanteraka ny asany ireo mpisehatra eo amin'izany fahasalamana na fanabeazana izany. Miainga avy amin'ny fanomezan-danja ny sehatry ny fanabeazana ny fampivoarana ny maha-olona. Ilaina araka izany ny mametraka ny fanabeazana ho laharam-pahamehana. Manoloana ireo ezaka efa vita nefa, tokony hisatrana ny hetsika ataon'ny tompona andraikitra ny anivon'ny komuna isan'isany mba ahafahana mahazo vokatra tsara kokoa. Ny ezaka aloha ataon'ny ben'ny tanàna dia hoe fahita teo ilay vokatra navoakan'ny Banque mondiale hoe 0,37% zany ny indikateurny. Dikan'izay ny ben'ny tanàna mba mangataka ny ampidinana ifotony kokoa an'ireo fanampiana ahafahana manatsara ny maha-olo ireo, ohatra ny ONN, ny FID izay tokony hoe isy foana zany ilay hatramin'izay moa tsy nisy ny hoe fiarahana midinika miaraka amin'ny olom-boafidy ny fotony. Izay zao tokony hatsaraina satria itsika samy mahalala fa raha mbola même méthode dia même résultat. Izany hoe raha ny olona fotsiny ny vovainao fa le rafitra ny eo ihany ny rafitra dia mety 0,40 fotsiny amin'ny herintaona. Akendrena manokana amin'ity hetsika ity ny ankizy mba ahafahan'izy ireo mahalala sady ny tokony ataony sy ahafahany mizaka tena no anton'izany raha ny nambara ny tompona andraikitra. Tsy lavoratra nefa izany raha toa ka tsy miara-mientana ny tsirairay.
fa ny fanodikodinam-bola mpanjakana sy ny fananam-panjakana ary ny karazana eloka manodidina ny kolikoly miompana amin'ireo ny akamaroan'ny raharaha tonga eny amin'ny paka raha ny tazitra voaray mihoatry ny 700 kosa ny raharaha mandalo tena nivy ny tendrom-pitsarana miady amin'ny kolikoly tao anatin'ny 3 taona nisy ny teto Antananarivo. Atokana ho andro afrikana edina amin'ny kolikoly ny 20 Jolay ary isan'ny manamarika izany ihany koa i Madagasikara mitondra ny fanampaovao mikasika izay ary ny Rojo Ravaka sy Doda Razanjato. Mananika ny 700 mahery ny raharaha nandalo teny anivon'ny tendrom-pitsarana miady amin'ny kolikoly hatramin'ny nisian'ny PAK teto Antananarivo ny taona 2023. Niakatra avoroeny kosa ny raharaha voarain'ny pôle anti-corruption ny faran'ny taona 2023 raha oharina tamin'ny taona talohan'izay. Amin'ny ankapobeny mikasika ny fanodikodinam-bola mpanjakana sy ny fananam-panjakana ary ny karazana eloka manodidina ny kolikoly ny ankamaroan'ny raharaha tonga eny amin'ny PAK. Fandray amin'ny ady amin'ny kolikoly misy osoka foana matetika anatinao taratasy misy osoka dia ireny zany no natao hoe infraction connexe ny filazanay azy dia miaraka tsaraina amin'ireo raharaha rehetra izay mandeha eo anivon'ny pôle anti-corruption. Ny raharaha arakaraky ny avesatra ilay fanadihadiana nge ilay izy fa raha ohatra ka zavatra fanadihadiana sarotra be ilay izy dia mangataka andro kely, mangataka fotoana kely ilay izy fa raha ohatra ka tsotsotra ilay izy vita vetivety any. Voatsela akory izay nankatoavin'ny Antenimera Rotonta ny tolo-dalàna momba ny PAK tendrom-pitsarana miady amin'ny kolikoly. Milaza ho afa-po ny SAC rafitra miady amin'ny kolikoly satria nohenoina ny hevitry ireo. Fanamariana nataon'ny SAC kosa ny hoe tsy olan'ny lalàna no misy eto amintsika fa ny fampiarana ny lalàna. Ny momba ny lalàna momba ny pôle anti-corruption aloha dia ny mpanao lalàna namoaka an'iny izay ato anivon'ny système anti-corruption tsy manan-kambara satria nahoana mizara tsara ny fahefana eto Madagasikara. Misy ny fahefana mpanao lalàna, misy ny fahefana mpanatateraka. Zay dia ao anatin'ny fahefana mpanatateraka izay ina moa ny tanteranay dia ny politika mpanjakana momba ny ady amin'ny kolikoly amin'ny ankapobeny. Momba n'ilay lalàna kosa dia tsy afaka mihitsy izay manao commentaire satria ny asanay dia mampiatra an'izay lalàna lany eo ary ny efficacité raha ny hevitray tsy miankina amin'ny lalàna izany loatra fa zahay hoe tena vonona mpiatra ny lalàna io. Nyresahana tao amin'ny atelier telo hoe effectivité fa rehefa miatra tsara ny lalàna mety foana ny ady. Atokana ho andro afrikana hiadiana amin'ny kolikoly ny 20 Jolay. Isan'ny manamarika izany ihany koa i Madagasikara. Amin'ity taon'ity, lohahevitra voizina ny hoe vondrom-piarahamonina raha-toekarena isam-paritra mpisehatra fototra amin'ny fampiarana ny fifanarahana eo anivon'ny vondrona afrikanina momba ny fisorohana sy ny ady amin'ny kolikoly. Ho an'ny vaovao mahakasika ny tontolo iainana kosa indray dia noho ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny fahasimban'ny tontolo iainana dia ny amafy ny ahitany voamaika ho amin'ny mafy izany raha ny nambaran'ny ministry ny rano tamin'ny andro lalaina Andriamasingisa Razafinjatovo Androany mila ny fahasampatena ny tsirairay asa foiezaka kosa ny famatsian-drano izay ilana fiarabe hitanterana izany ka nahatonga ny bankera tany tamin'ny alalan'ny tetikasa produit raha nolotra fiarabe 5 ho ampiasaina eto Antananarivo sy ny any amin'ny faritra Atsimo-Nosy. Saika ny antsasamanilana n'Antananarivo renivohitra sy ny manodidina no nijaly rano tao anatin'ny andro vitsivitsy izay noho ny tsy fampin-drano. Vokatra ny fahasimban'ny tontolo iainana sy ny fiovan'ny toetrandro izany raha nambara ministra ny rano Androany. No mafizin ramatoa Rakotoverana Tsovoary aza fa iamafy hatrany izany. Isa-taona tratran'ny fiovaovan'ny toetrandro dia hitantsika fa miamafy hatrany ilay tsy fisiana rano noho ny loharano izany dia eo ihany ny tsy fiarovantsika an'ireo sahandrika amin'ny ahafahan'ireo loharano manome an'ireo rano ho an'ny olombelona izay entina mamatsy rano fisotro madio ho an'ny tanan-dehibe na ho an'ny tanàna izany. Ny hitantsika fa mafy ny fiatraikan'ilay ahitany amin'izao tsika amin'ny teny izao rehefa ho avy indray izy io rehefa miomana sahady satria mijery ihany koa tsika n'ilay resaka ataontsika hoe résilience izay ao anatin'ny tetikasa produire izany résilience ary mijery koa tsika ho an'ny any atsimo hoe ahoana ny fahafahana tsy miditra amin'ny amehana ihany fa hiditra ihany koa ahoana ny fahavitatena n'ireo
reo mponinareo mba ahafahany miatrika ny zay fivavahany toetrano zay fa ihany koa ny mba ampitombony ny fidiram-bolany amin'ny resaka fitadiavana izany. Vaolana foiezaka narosy ny tanterahany ministeran'ny rano atra izay ny fizarana rano amin'ny alalan'ny camion citerne amina toerana maromaro eto an-drenivohitra sy manodidina. Ho fanampiana ireo amperinasa dia nolotra camion citerne misy 5 hoentina matsina sy fitonjarana rano eto an-drenivohitra so any amin'ny faritra atsimo ny banky eran-tany tamin'ny alalan'ny tetikasa produire. Fa mazava ny 30% ny elakelan-trano iny amin'ny fokotany Andotapenaka faharoa vokatry ny fametrahana ireo lampadaire mahery ny 50 isa miompana amin'ny fanazavana ny tanàna raha teo ny tetikasa nahazoana Andotapenaka faharoa ny laharana voalohany tamin'ny fifaninanana momba ny fampandraisana andraikitra ny mponina tena toerana nangona ny vaovao ary mitatitra izany amintsika ry miaro sorozy ravaka sy doda razanjato. Mandrendriranantsy ny mponina tetỳ Andotapenaka faharoa taloha noho ny resaka tsy fandriam-pahalemana. Amin'izao kosa mahatsiaro milamin-tsaina izy ireo hatramin'ny nametrahana itony lampadaire itony. Sécurité zany tetỳ aminay tena hita mihitsy hoe mamay dia hatreo no nisy zany le jiro dia na ny mpiasa alina raha satria betsaka le mpiasa an'izao ny ety no mirava alina amin'ny folo dia mba milamindamina ry zareo. Ao anatin'le maizina zany tena tsy fankahitana intsony hoe izy ty jiro lasa inona. Misy 7 mahery eo ny andrin-jiro ato anatin'ny fokotany. Saingy tombanana efa tsy mandeha ny antsasak'izay raha ny fitarana ny mponina. Antony ny safidianana ny tetikasa fanazavana ny tanàna ka nahazoana Andotapenaka faharoa ny laharana voalohany tamin'ny fifaninanana nokarakarain'ny CDA sy ny développement EP Canada. Miompana indrindra amin'ny fampandraisana andraikitra ny mponina. Fifaninanana le izy io nataona fokotany miisa 5 zany hoe 10 mahery teo izay fa ny sasany moa ny hitsanandalana dia 5-6 tetikasa nametrahana ilay lampadaire azo ny arahana tamin'ny CDA mitetina 10 tapitrisa ariary ary raha mifilazany tao amin'ny commune urbaine Antananarivo dia anisan'ny fokotany ho atao fitaratra ny fisitrahana an'io lampadaire io eto amin'ny premier arrondissement. Kendrena ho ireo faritra mena toy ny elakelan-trano no nasiana ireo lampadaire. Mihoatra ny 50 eo nisan'izay notsinjaraina amin'ireo vakiparitra 7 ato anatin'ny fokotany Andotapenaka faharoa. Misy ny tantsoroka atao amin'ny mponina mba hitandro sy kojakoja ny fananana iombonana. Nisy misy engagement tokantrano aloha nametrahana an'io. Vonona izy hitandro ohatry ny anak'Andriamaso ny fotodrafitrasa io, tsy anazy io fa ny vahoaka. Fa izy kosa no andrehatra an'io dia mono an'io satria misy commande dia rehatra io amin'ny ariva rehefa tonga ny amin'ny 5 vonona io rehefa tonga ny amin'ny 9 maraina dia misy latsakemboka alohan'ireo mponinareo eo amin'ny 500 isam-bolana. Raha simba zany le tetikasa dia afahana manolo azy ary ohatra kosa tsy simba izy dia afahana mbola mividy afa manaraka indray. Mazava ny 30 isanjaton'ireo elakelan-trano eto Andotapenaka hatreto vokatry ny fisiany ireo lampadaire. Fanamby apetraka kosa ny 100 isanjato izany amin'ny taona 2024 amin'ny alalan'ny fampitomboana ny isan'ireo fitaovana entina manazava ny tanàna. Efa nolanin'ny solombavambahoaka ny 4 jona lasa teo ny lalàna 410 sy 2 ifeny faritra 7 eto Madagasikara dia ivatovavy. Tsy nisy intsony ny ady hevitra mikasika izany hatreto fa ny fanapahan-kevitry ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana na ny HCC6 no andrasana. Hatramin'izao kosa tsy mbola voatendry ny gouvernoura ny faritra Betsiboka amin'ireo faritra 20 izay efa mijoro raha toka efa samy manana gouvernoura mpitantana koa ireo faritra 120. Mbola eo ampiandrasana ny fanapahan-kevitry ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana na ny HCC isika amin'izao fotoan'izao raha ara-dalàna sy manaraka ny lalam-panorenana tokoa nisy ny faritra 7 eto Madagasikara sy ny fanasarana ny vadivavy sy fitofinany. Efa nolaniny solombavambahoaka ny 4 jona lasa teo mantsy ny lalàna 410 bara 120 sy 2 ife izany faritra 7 izany dia i vadivavy izay ny distrika ny fanadina Nosy Varika ary Mananja
zary no mamaritra izany ary ahitana komina 480. Lasany amin'ny faritra fitovinany kosa ny komina Namorona araka ity lalàna mifeny ny faritra Vadivavy ity. Nisy intsony araka izany ny ady hevitra mikasika ny faritra 720 hatreto. Hatramin'izao ihany koa tsy mbola voatendry ny gouvernoura ny faritra Betsiboka raha efa nampanantena ny anendry ireo gouvernoura hitantana ny faritra 20 ny Prime Ministre Antse Christian. Mbola gouvernoura miisa 20 ihany aloha hatreto no efa voatendry hitantana ireo faritra ireo. Fantatra nefa fa ahitana distrika 3 Maheva sy Tsaratanàna ary Kandreo ny faritra Betsiboka ary samy manana ny lazany eo amin'ny resaka volamena, fambolena sy fiompiana ary indrindra eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana avokoa ireo distrika ireo. Vaovao mandidina ny valin'aretina Covid-19 indray no entina amintsika amin'ny ireto vaovao manaraka ireto fa entsika nomboana azy toy ny fivoarany valin'aretina Covid-19 eto Madagasikara. Mbola ahitana hatrany ireo olona mitondra ny valin'aretina Covid-19 eto Madagasikara araka ny tatitra ny CCO tao amin'ny fahitalavam-panjakana androany fitiliana 4,700 no natao omaly 8 Jolay ny 9 tamin'izy ireo no voamarina fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Olona iray no fantatra fa namoy ny ainy izay nampiakatra ny tarehimarika ireo efanody mandry ho raika amin'ny 3,700 hatramin'ny omaly. Mbola misy marary amin'ny mampiseho fahasarotana 770 tsaboina noho ny Covid-19 ihany koa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao raha nahitana sitrana miisa 7 kosa nefa omaly alakamisy. Vaovao makasika izay Covid-19 izay hatrany fa nivelany kosa indray dia manahy mafy ireo mpisehatra anivy ny fizahantany any Espagne sy Portugal. Mbola tsy tafarina akory ny takaitra napetraky ny Covid-19 teo aloha efa mitady hianaka amin'ireo toerana ireo indray ny variant Delta amin'izao fotoana izao. Efa nanome sosokevitra ireo mponina ao amin'ny sady ny gouvernemanta frantsay ny alakamisy teo mba tsy hitsidika ny Espagne sy Portugal manoloana izany. Ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra izay nandrandray ireo mpisehatra eo anivy ny fizahantany anefa vao miatomboka any Espagne sy Portugal. Fanampanazavana. Les cas de coronavirus augmentent en Espagne et le pays commence à le ressentir. Ho an'ireo izay mbola tsy nisafidy ny toerana ialana sasatra, tandremo aza mandeha makany Espagne sy Portugal. Torohevitra sady fampitandremana izany hoy ny sekretera-panjakana frantsay misana ny rara européenne Clément Bonne tamin'ny fahitalavitra France 2 ny alakamisy teo no nanambarany izany. Raha ny fangatan'izy ireo dia tsara kokoa na mijanona ao la Frantsa ihany na ny amin'ny firenenkafa ankoatra ny Espagne sy Portugal mihitsy ireo mponina maniry ny ala sasatra amin'ireo toerana ireo. Mbola nanamafy ihany koa ny filan-kevitry ny fiarovam-pirenena frantsay fa mbola malalaka aloha hatreto ny fahafahana mandeha any Espagne sy Portugal saingy mety voaka tsy ela ny fanakatonana tanteraka izany. Ny fiparitahan'ny variant Delta izay manomboka any amin'ireo toerana ireo no anton'izany torohevitra navoaka ny gouvernemanta frantsay izany. Mia mitombo araka izany ny tahotra sy ny ayay ho an'ireo mpisehatra eo anivon'ny fizahantany any Espagne sy Portugal vao miatomboka ny vanim-potoanan'ny fialan-tsasatra anefa hita ho marefo sady ny any an-toerana no iovalana aretina variant Delta mitady anak'io indrindra any Madrid renivohitry Espagne sy Lisbonne renivohitry Portugal. Sur la liste des destinations dites orange. Fa tokony atao fahazarana ny mijery ny fahasalaman'ny toe-batana hoy ny mpitsabo malagasy. Tsy miandry marary vao mandeha manantona tobi-pahasalamana na ireny fitoerana mitsabo amin'ny alalan'ny fitsaboana nentim-paharazana ireny. Ambarany OMS tamin'ny fiandohany ity herinandro ity ny lanja ny fitsaboana nolovaina tamin'ny razana manantanina ny variant Delta hoy ny mpitsabo malagasy mivondrona ao amin'ny fitrama ankasitrahan'izy ireo ny fanakatonana ny sistany fenoaza Arianna no mitatra tsy mbola misokatra ho an'ny daholobe ny sistany noho ny krizy ara-pahasalamana iainan'ny firenendrehetra. Mampitandrina ny mahery vaika ny variant Delta mipoitra tao Inde ny OMS izay tokony tsy ho atao ambanin-javatra. Tokony miomana amin'ny fiavian'ny variant ny rehetra hoy ny avy amin'ny mpitsabo malagasy. Tokony vonina iahika zany resaka Delta zany malagasy. Efa nanao ezaka amin'ny fitondram-panjakana fananganana ny hôpitaly manara-penitra ro CSP2 ny fananganana ny farma malagasy efa ankehitriny tsika efa tonga any amin'ny stady tsara indrindra ny resaka CVO efa miparitaka amin'ny fitsaboana ny enti-paharazana maro eto seroa dikan'izay dia tokony aro tena ny tsirairay avy ary ijery ny aretina mahazo azy amin'ny ankapobeny tsy ny koronana ny Delta ihany no mahafaty fa ro aretina ny taiza mihitsy ary ny tokony jerena. Atahorana koa anefa tsy ankilan'ny aretina mitaiza mampiroborobo ny coronavirus
araka ny fanazavana. Tokony anana fahazarana anantona tobim-pahasalamana na ivitoeram-pitsaboana malagasy ny tsirairay fa tsy miandry marary vao manao fizahana hisoroana ny mety ho fahasarotana. Lasa goragorana ny fanazavana ny fitandremana amin'ny aretina sasany ankoatra ny coronavirus. Zay aloha dia mankasitraka amin'ny fanakatonana sisy tany voalohany zay fa kosa tokony jerena dio dia nanimba ekonomia sosiala goavana dia tokony ao anatin'ny fipetra ho jerentsika zany ny fisorohana toy izao ataona izao hoe dia izao dia efa manao consultation mila mahafantatra ny olona hoe aiza ny aretina tokony azo azy mahafaha mitsabo tena satria ilay izy ine rehefa tena nijerenay dia tena ivony fitsaboana ny enti-paharazana dia ilay aretina mitaiza no tena mandripaka an'ilay olona dia areti-po zany olona narary fony tena betsaka maty tamin'ilay olona sepotra. Anao fizahana maimam-poana eny anivondreo Masuivo hita manerana ny Madagasikara ny fitsaboana tradisioniela malagasy na ny fitrama. Mampatsiahy ny mpitsabo malagasy fa tsy afaka misaraka amin'ny fitsaboana ara-tsiantifika ny fitsaboana nentim-paharazana indrindra amin'izao fotoana izao. Dia aroentsika mamarana ny fampalaam-baovao ity vaovao ara-panatanjahantena ity natolotra omaly ny medaly volamena sy amboara lehibe matompo-dakan'i Madagasikara ny AS Adema fifaninanana Orange Pro League izay nokarakarain'ny CFEM tontosatra amin'ny farany nateo azany varinaretina Covid-19 iomana ho amin'ny fifaninanana ho an'ny sokajy taona latsaky ny 20 taona ny CFEM tady vaovao ny Andry Lalena Andriamasy misy Razafinjatovo. Lanona tsotra sady tao anatin'ny fanajanany amehana ara-pahasalamana no nanoloran'ny CFEM izay mpikarakara mifananana Orange Pro League ny medaly volamena sy amboara lehibe na tomponaka Madagasikara any AS Adema Ivato. Tsy niafa-tsy ireo mpilalao sy ekipa teknika ary mpitantana avy amin'ny ekipa tompon-daka sy solitenareo kluba 12 hafa na nanjara tamin'ny OPL ary ny solitena Ligue Nalamanga sy Federation Malagasy taranja bola kitra sy ireo mpanohana no tonga natrika izany. Raha tsy ivona dia ny AS Adema Ivato no voasitra tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny taranja bola kitra rehefa nahazo isa 12 taorian'ny play-off na ny fandonana fara teo amin'ny ekipa efatra roa voalohany avy ho an'ny conférence team sy conférence avaratra. Voalohany tao amin'ny conférence team ny AS Adema. Ny antso ny fanampiny fanjakana toy ny nisy tamin'ny Barea sy ireo ekipa ary mpanao fatanjahantena ny aro ny voninahim-pirenena tany ivelany ny filohan'ny Ligue Nalamanga sady ny solitena Federation Malagasy ny taranja bola kitra. Naizana zany itototretrely any satria fantatro tsara ny mitandrona club totika amin'ny ministera ary manao masoavana koa amin'ny filohan'ny republika tsisy dikany ary tsy hisy vokatra izao zavatra resaka nataon'ny AS Adema zao raha ohatra ka tsy ho lasa solitena Madagasikara zao ka aleo voana finoanoanana ny Barea ny fanoanana ny solitena asikany afrikana ary omanina ny fanampiana dia izao mba ahafahana mahavokatra tsara ka dia mino tonga any amin'ny andriamatonirista sy any amin'ny filohan'ny republika zay fantatra mijery tsara ny volona kita misatsika miteny izao izany afaka izany. Namaly izany ny tarijeran'ny fanatanjahantena Rosa Rakotsafy sady ny solitena ministry ny fanatanjahantena Faty ary volonanohana ny fanatanjahantena sy mpanao fanatanjahantena ny fitondrana amin'izao fotoana. Ny tany larina faharoa izany hoe tompon-daka lefitra ny Kosfa dingana goavana vita miaramila izay nanana isa 12. Taoriana Orange Pro League dia karakara fananana ho an'ireo ekipa latsaka 12 taona an'ireo ekipa ao anatin'ny OPL indray ireo mpitantana CFEM sy ny mpanohana. Mialohany tena isarahana eto amin'ny fampalaam-baovao dia ndeha hoentina ampahafantarina amintsika ihany ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Toy izao manaraka izao indray ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso sabotsy 10 Jolay 2024 sy 2025 atombotsika any amin'ny faritany Antsiranana hatrany.
Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra Isava sy Diana ho amin'ny rahampitso mandrina ny 20 hatramin'ny 1.3 ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro tahaka izany ihany koa any amin'ny faritra Boeny sy Sofia ho amin'ny rahampitso mandrina ny 7.0 hatramin'ny 13.3 ny maripana. Omaloka tanteraka kosa ny andro any amin'ny faritra Melaky sy Betsiboka 7.0 ny maripana farany ambany indrindra, 13.0 kosa ny maripana farany ambony. Ho an'ny faritra Loatra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana, rahona tanteraka no ibahana ho amin'ny rahampitso sabotsy ary sy orana ihany koa andrakotra ny tontolo andro mandidina ny 5.0 hatramin'ny 17.0 ny maripana. Ho an'ny faritra Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra, omaloka tanteraka tahaka izany ihany koa ny andro ho amin'ny rahampitso sabotsy 0.0 ny maripana farany ambany indrindra ny amin'ny faritra Vakinakaratra, 9.0 kosa ny maripana ambony indrindra any Bongolava. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra Iorombe ho amin'ny rahampitso mandidina ny 13.0 hatramin'ny 1.0 ny maripana. Anjomina tanteraka kosa ny andro any amin'ny faritra Moronmany, Matsatra ambony, Vadivafidinany ary Antsimo Antsinanana ho amin'ny rahampitso sabotsy 12.0 ny maripana ambany indrindra, 15.0 kosa ny maripana ambony indrindra. Ibalika tanteraka ny masoandro any amin'ny faritra Menabe sy Antsimo Andrefana ho amin'ny rahampitso sabotsy mandidina ny 8.0 hatramin'ny 13.0 ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa any amin'ny faritra Androy sy Anosy 8.0 ny maripana farany ambany indrindra, raha toka 9.0 kosa ny maripana farany ambony indrindra. Dia iny ihany koa nanakatona ny fampalalam-baovao ny lojité tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mbola mitohy ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra Dreamina fa ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Feny matoboka. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vide Vlamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Europalu vous a présenté le JT. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, Green and Healthy Home. Ni beurre Normandie Or nanolotranao 2 ny le JT. Normandie Or, Norma B.